Izay mahasoa marina ataon'Andriamanitra. Izay aho vao mahazo antoka fa tena marina izany teny izany. Misy olona, aleo tsy manan-karena mihitsy, na aleo tsy hanana quatre-quatre any, aleo tsy hanana villa any mihitsy. Fa vao manomboka mandeha taxi izy dia efa tsy mamaly arahaba intsony. Misy olona koa, aleo vary masaka eny ihany. Fa raha vao omenao toerana manjamanja kely eo amin'ny fiainanao izy dia averiny fa izy no arbitre na entraineur. Mivatambatana be izy dia mananananatra be, tsy vitan'izay fa mbola manakihana koa. Dia misy olona, aleo tsy malaza mihitsy. Fa vao mba nitehafan'ny olona kely izy tao amin'ny fikambanana fa nahay nitarika fivoriana, dia izao hono izy hilatsaka filoham-pirenena. Tsy ny olona rehetra no mahazaka an'izany hoe manja kely, hoe manja be, tsara bika be, hoe misy monde izany. Rehefa mahita ny vatan'i Jilo aho, Jesosy o! Tena hozy mihitsy aho hoe, tena miangatra ho ahy ianao fa inona ny ratsy nifanaovantsika? Fa rehefa nandinika aho toa aho hoe, ha. Soa ihany, soa ihany aho fa tsy nitondra ny vatan'iny Jilo iny fa raha izaho nitondra an'iny dia nibilangilangy ny eran'ny tanàna aho.